vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandehandeha izy mba asa nanisik ampunyang palay aminiran sianang zava mauri vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandehandeha izy mba asa aku nanisik ampunyang palay aminiran raisy ny kahianao na ny carnet ny fampianarana zay hoentiko eto am-piandohana eto dia mahakasika ny atao hoe fandraisana olona inona hoe fandraisana olona lalina be zany fampianarana zany fandraisan'olona misy bafla very amin'ny mpiandraikitra ya Jeremia toko fahavalambin'ny efapolo Jeremia toko fahavalambin'ny efapolo ny andininy fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ho voaozona ny izay manao tsirambina foana ny asa asain'i Jehovah atao eny ho voaozona ny izay miazona ny sabany tsy andatsadra raha eo aminao ny baiboly dia raha tsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ny andininy fahafolo amin'ny Jeremia 48 manao hoe ho voaozona ny izay manao tsirambina foana ny asa asain'i Jehovah atao eny ho voaozona ny izay miazona ny sabany tsy andatsadra Jona toko voalohany Jona toko voalohany vakida manomboka amin'ny andiny voalohany amin'ny anaran'i Jesosy ary tonga tamin'ny Jona zanaka Amita ny tenin'i Jehovah nanao hoe mitsangana makanesa any Ninive ilay tanàna lehibe ary miantsoa ny amelezana azy fatafahakatra eto anatrehako ny faharatsiny nefa i Jona nitsangana handositra ho an'ny Tarsisy mba hiala eo anatrehan'i Jehovah ary nidina tamin'ny Jopa izy ka nahita samboaka ny Tarsisy dia nandoloka ramany ka niondrana taminy hiara-mandeha taminy ho an'ny Tarsisy hiala eo anatrehan'i Jehovah fa Jehovah nahatonga rivo mahery teny ambony ranomasina dia nanonja mafy ny ranomasina ka dia efa nila ho vaky ny sambo eo amin'ny andininy faharoambinifolo dia ozy tamin'ireo betao aka tsy mpazany anaty ranomasina ahatony ny ranomasina aminareo fa fantatro fa no ny amiko no mahatonga izao onja mahery izao
Aleloia. Apokalipsy toko faharoa Apokalipsy toko faharoa eo amin'ny andininy voalohany. Sorato amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Efesosy. Izao no lazain'ilay mihazona kitana fito eny an-tanany ankavanana sady mandeha voan'ny fanaovan-jiro volamena fito. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao izay mpanao ratsy. Ary ianao efa ny zatoetra izay milaza ny tena no apôstôly kanto izy. Ary hitanao fa mpandangizy. Ary manana faharetana ianao ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka. Kanefa mananteny aminao satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao. Koa tsarovy izay nitoeranao fontsombola lavo dia mibeba ka manaova ny asa voalohany fa raha tsy zany dia ho avy aminao ka amendra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerany ratsy mibebaka ianao. Vakitsika ihany a verina kely ary amin'ny testamenta talohatsika mpanjaka voalohany toko 7:14. Amin'ny anaran'i Jesosy, mpanjaka voalohany toko 7:14. Fa izy kosa nandeha lalana indray andro tany anefitra ary tonga ka nipetraka teo ambanin'ny anjavidy anankiray dia nangataka ho faty izy ka nanao hoe aoko izay alao ny aiko ankehitriny fa tsy tsara no ny razoko ao. Ny 9:20. Ary Jeo zanaky Nimsidy ahosoro mpanjakan'i Israely ary Elisa zanaky Safata avy any Abelameola dia ahosoro mpaminany andimby anao. Vakitsika farany a ao amin'ny Nomeri toko 1:20 ny 9:20. 9:20. Nomeri toko 1:20 9:20 manao hoe tsy zakako izao irery ny mitondra ity firenena rehetra ity fa mavesatra amiko loatra. Koa raha izao no ataonao amiko, masina ianao vono mihitsy aho raha mahita fitio ao masonao, fa aza vela hita ny fahoriako ao. Dia hoy Jehovah tamin'i Mosesy, manakona fitopolo lahy amin'ny lolona Israely ety amiko, dia izay fantatra olona amin'ny fireneny sy mpife azy, ary ento miaraka aminao ao amin'ny tranon'ilay fiaonana. Dia hidanao ka hiteny aminao eo, ary izao aka mifanazy eo aminao ka metraka izany amin'ireo, ary ara mitondra ty fireneny ty aminao ireo, fa tsy ianao reritsony no hitondra azy. Aleloia. Andriamanitra ny ampatsiahany izany teny izany foana ao anatinao ao a, mba tsy andalindalo fotsiny izany teny izany fa tena hitoetra ao anatintsika. Aleloia. Raha misy fiangonana eto Madagasikara mpanapaka an'ity ozony ity, dia raha tsy voalohany tsika dia voalohany. Tsika zany tena manapaka an'io. Na efa Pentecoste aza ny andro, mbola manapaka ozona ihany ny sasany. Ary tsy misy ozona mafiatoko zany, fa rehefa mitapahana izy a tena tapaka tanteraka. Tsy possible mihitsy zany hoe ianao zao dia mbola misy ozona. Raha nanompo sampo ny ray aman-dreninao, raha nanompoka alan'oro ny ray aman-dreninao, ianao azy efa nanapaka ozona tamin'ny fiainan'ny olona, ary mahavariana dia zao tapatapaka mihitsy ny an'ny olona, ka tsy ianao zao ny ray no mbola isy an'izany ozona zany. Tsy mampino zany a, tsy isy an'izany tsontsika. La zao an'izay ny ao akatinao hoe tsy mino aho hoe misy an'izany tsontsika hoe. Fanontaniana mipetraka nefa indraindray dia hoe mbola misy ozona ve zany za? Manina ary ano ohatran'ny
misy fanahotra manafitra azy any foana. Nahoana ary aho no lasa loloatra ve raha tena hoe nahoana ary aho no tsy manam-bola. Mihina fa tsy lasa loloatra izay teniko izay. Nahoana ary aho nohatra ny mba mitoroteny, mba mpanompon'Andriamanitra, mba manao délivrance, fa le olona tsy mivavaka ndray, le mpanompon'Andriamanitra le olona tsy mivavaka anatin'ny fianakaviana ndray nitao misandratra be mandatsa sy maneso. Mbola averiko aminao amin'ny anaran'i Jesosy, ataoko tsisy diso mihitsy teniko ty, fa tsy misy ozona ianao, fa efa nentan'i Jesosy teo amin'ny azy fijaliana ny ozona teo amin'ny fiainanao. Tsy possible ntsony hoe hisy ozona avy amin'ny fanompo-tsampy zao. Halleluja. Fa nandinika lalina io Jeremia toko faha 20:10 dia misy resaka asa n'Andriamanitra eo. Misy resaka ina hoe tompoko zafady? Resaka asa n'Andriamanitra andresahana eo. Ozy izy manao hoe ho voaozona ne izay manao tsirambina foana ny asa sain'i Jehova atao. Eny ho voaozona izay miazona ny sabany tsy andatsadra. Ity resaka ty eto ty dia tsy idirana fanompo-tsampy, tsy idirany fanao n'izao tontolo zao hoe lasa mibalina olo le mpanompon'Andriamanitra ohatr' zao. Tsy zay mihitsy. Ohatry nefa mety pastera valao andeha amin'izay mihitsy. Ataovy amin'ilay toerana. Ao. Fa mahazoaina be fa tena vite 6e zany. Alléluia. Ina le teniko farany teo andrebirebi ny paster Erzoa. Tsy hoe nanao fanompo-tsampy ianao dia mbola isozona, na nanao fanao n'izao tontolo izao ianao dia mbola isozona. Fa rehefa dinihany ty tenin'Andriamanitra ity dia ho an'ny olona mpanao asan'Andriamanitra, ho an'ny olona mpanao asan'Andriamanitra. Ozy izy manao hoe ho voaozona ny izay manao atsirambina foana ny asa sain'i Jehova atao. Itsika za mieritreritra fa olona ny nanendry anao. Raha olona ny antso anao sy nanendry anao tsy mifikitra teo amin'ny toerana izay misy anao io ianao. Hoe nahoana anao ampijaly teny eto. Raha olona no ny safidy atsika dia efa ohatr'izay ianao efa tsy nanao asan'ny tompontsony. Fa ny mahavarina dia izao, na eo amin'ny toerana tena neverinao fa mafy io azy, mafy, tena mafy le asan'Andriamanitra. Ary ianao mieritreritra manao eto amin'ity toerana ity ngamba ny tena mafy indrindra. Ianao no miteny an'izany hoe eto ngamba ny mafy indrindra. Tsy io anao io ny mafy indrindra, fa ino ny tondrany tompo anao eo amin'ny toerana io. Ary nenton'ny tompo eo amin'ilay toerana misy anao ianao. Ny marina tsy natao hitaraina amin'ny olona manodidina anao hoe mba meo vary kely zay re olona fa tsisy hanina hohanina, mba meo an'izay zay re olona fa tsisy hohanina hanina, vo avy nanao sabata mihitsy efa tsisy sakafo. Fa ianao napetrak'Andriamanitra eo amin'ilay toerana, anazava n'ilay commune na lay région na lay fokotany. Itsika izao no tendrain'Andriamanitra ho fanilo, araka voalazan'i Jesosy manao hoe ianareo no fahazavany izao tontolo izao. Halleluja. Ny zava-misy fotsiny raha lasa nambavy dia ity: rehefa ela ny ela amin'ity asan'Andriamanitra ity dia misy ny reraky ny ampiandehanana, reraky ny ady, misy reraky ny tsy fahampiana, misy reraka noho ny hoe tafika ataon'ny devoly. Nefa Andriamanitra dia miteny foana eto, amin'ny fotoana isika manao atsirambina ny asa sain'i Jehova atao, dia iny no mitondra ozona. Mitondra inona le hoe izy?
mitondra ozona. Raha napetraka Andriamanitra zany ianao eo amin'ny toerana anankiray ka manao kitoto, manao tandrevaka, de iny voalaza ny tenin'Andriamanitra manao hoe ho voaozona ane izay manao atsirambina foana ny asa sain'i Jehovah atao. Alleluia. Jona toko voalohany ohatr'izao ny tantaran'izy teto. Jona tena mpaminan'Andriamanitra, ary mampaminan'Andriamanitra azy io dia io ny Baiboly manao hoe ary tonga tamin'i Jona zanaky Amità ny tenin'i Jehovah, manao hoe mandehany ianao mitsangana makanesa, mandehana makany Ninive. Tsy nety tamin'i Jona zay fanapaha-kevitr'Andriamanitra zay. Ozy izy Jona manao hoe Andriamanitra sao de mbo diso ianao, zavy ny ranao makany Ninive, sao de mbo diso fanapaha-kevitra ianao ry dada. Andriamanitra nefa zay lazainy de mitombona sady marina, tsy manenina ny amin'ny fanapaha-kevina izy, tsy mba diso amin'ny fanapaha-kevina izy, tsy manaonao foana amin'ny fanapaha-kevina izy, fa ozy izy manao hoe ry Jona zanaky Amità, zao manendry anao mandehany ianao makany Ninive. Tsy nakasitrahany Jona itoeran'io, ary mety nieritreritra mihitsy Jona manao hoe fangandrery any ny toerana misy mpanota, maninony zay no irahana any, tory anina ohatrany tsy nanepany Ninive, reny ary ohatrany nahazo toerana be ary Laodikia ary, za le fanao any Ninive tsy isy io. Mety zay mihitsy ny tenin'ny Jona. De jeronareo tsara fa ny fandramatra tamin'Andriamanitra ingarainy grevy mihitsy izy, ny tompona nirakanankazy Ninive, fa izy ka efa mba nanangonangom-bola izy. I volanangoniny ka masaka hividianany sonao de anaovany hividianany tany amin'ny toerana anankiray, de nataony frais nakany Tarsisy le izy. Nando frais ingarainy lasa izy nakany Tarsisy, tsy leloatra feo an'Andriamanitra. Ozy tena fahitako anao diso zany fanapaha-kevitra. Jona ve za Jona ve nirano makany, tsy olo-kafa za le ty Jona le ty, so de tsy fantatra ao rehefa Jona, so de raha Jona nirano makany fa tsy Jona. De mety ny antsaona Jona izy, raha Jona ianao feo ianao makany Ninive fa tsy za. Andriamanitra nizy izy de ianao mihitsy, ianao Jona mihitsy, ianao mihitsy ny voatendry. Alleluia. Ianao makany Ninive, tsy nety nandeha izy. Tadidrio fa zay toerana ny ran'Andriamanitra atsika, de itoerana ny ran'Andriamanitra anao io hitahin'Andriamanitra anao. Halleluja. Itoerana ny ran'Andriamanitra anao io, tian'Andriamanitra avokatra anao eo amin'ny toerana io. Zay toerana ny ran'Andriamanitra anao, tsy hoe hosazina nantefasan'Andriamanitra anao eo amin'ny toerana anankiray, anazava ny toerana io, ary rehefa mazava io toerana io, tahin'Andriamanitra eo ianao. Halleluja. Naiza toerana ny ran'Andriamanitra atsika, tena programan'Andriamanitra io. I Jona nandoa frais nakany Tarsisy. Hitanareo fampahirezany ty, na mangidy tsy mahafaitra aza eo amin'ny toerana anankiray, misy fotoana tena matsapan'izany mangidy izany, mafy izany, mampite hitsoka ody any amin'ny fianakaviana izany. De zao iareto hatramin'ny farany ihany aloha. Halleluja. Iareto ihany aloha, tenenao akaikinao, iareto ihany aloha. Halleluja. Ato anatin'ny Baiboly, ny mpanompon'Andriamanitra tsy ny abandonna tamin'ny asa zay nametran'Andriamanitra azy, na tamin'ny fahavalo teo anoloany,
nitsangana amboninaahitra ny fiainan'ireny. Halleloja. Tiampaheranao androany maraina sa efa androany atoandro aza miabandonina. Misy amintsika ireo saika hiabandonina ianao hoe tena ahoana moa ny ampahoriko teny eto, ny vary zay ny tanàna efa miakatra. Dia hoe fa mitady hiabandonina. I Jona no ny abandonina fa tsy hainao zao mihitsy ny abandonina. Alleluja. Lazao an'izay reo akaikinao Jona ny abandonina fa tsy tsika hoe amen. Aza miabandonina, aza miabandonina, aza miabandonina. Ianao ty teny ty amin'ny fotoana ianao mamoaka an'izao feo zao, hitsoka fa tsy laniko tsony. Mamoaka an'izay teny zay ianao hitsoka fa tsy vitako tsony ty, de mamorona ady vaovao lehibe lavitra no miteo aloha ianao midika an'izay hoe zay abandonina fa tsy vitako tsony. De ataovy ao an-tsaina tsara manao hoe mamorona ady folo hoe no miteo aloha ty za. Noho izany tsy mahazo miabandonina. Lazao an'izay ao anilanao tsy mahazo miabandonina. Alleluja. Amboary any le ananareo voatra misifla marina zay vao resy lahatra. I paster Zo mahafinaritra aminy a, sady teknisianina, sady teknisianina izy fa tsy miabandonina, tsy maninona hoe alleluja. Jereo nareo tsara, ny fidy toerana ho any a Tarsisy i Jona tany toerana tiany, fa Andriamanitra miziriziry tamin'ny fotokeviny tsy Tarsisy fa Ninive. I Jona ndray Tarsisy hoa fa tsy Ninive. Andriamanitra Ninive fa tsy Tarsisy. Izao nataony Jona, nandeha sambo izy. Rehefa nandeha sambo izy a, be ny ara-dalàna le fre nataony Jona tao ambony tao anaty sambo kely tao. Inona ozy nareo? Natoro milamina tsara, mieritra soma tsara mihitsy. Na de manakitra zany moka ngiarainy mahita tory, mahita tory. Tampotampoka eo nisy cyclone, nisy tafio-drivotra. Ny météo milaza fa milamina tsara ny ranomasina, afaka mandrika tsara ny mpanjono. Ry Jona sy ny namany mahita fa misy cyclone matanjaka be tampoka. Gaga ry zareo manarondry, ary tsy azo antoka tsony zany ny météo manomboka zao. Tsy azo antoka ny météo satria ity tafio-drivo ty tsy napozina. Ay le izy tsy olo ity Jona ty le ny abandonina tamin'le asan'ny tompo. Iny hitsoka any Tarsisy satria zany Tarsisy zany be volamena mantsy eo. Tsoka tany njarainy de tonga ny tafio-drivotra. Enao nareo tsara, aza manome tsiny ny devoly foana, na manome tsiny an'Andriamanitra na manome tsiny olona. Hoe avy amin'ny anina mihitsy natonga an'izao, mba misondrotra kely ianao de plakena foana. Efa mba metimety de plakena foana. Ohatrany hoe tsy haiko na misy fanahany faniliklihana ve za sa inona mihitsy ary ty mahazo aty. Tsisy miplaky anao zany eo. Amen. Tsisy an'izany eo. Ary tsisy olombelona afaka manasazy anao koa, satria Andriamanitra nametraka anao eo amin'ny toerana anankiray. Alleluja. Fafantaro fa sao de ny mahatonga ny io tafio-drivotra ohatra ny saboaravoara io. Ny rao de niverina anakany Tarsisy ianao, na nanao atsirambona foana ny asa sain'i Jehovah tao, de izy io misamboaravoara io, raha tena zay ny zava-misy tsy délivrance ny ilaina. Miala ny fanahy mampisamboaravara, miala miala nareo viry nareo ao, ry fanahy mampisamboaravara. Tsy fanahy mampisamboaravoara,
tsy blokazy fa sao dia niverina nakany Tarsisy dia io no mitondra io rivotra mampisamboaravoara io. Ary tena misamboaravoarany za tena be lehibe misy mpanompon'Andriamanitra be lehibe miresaka an'izany na pasteur napino misamboaravoara izany pasteur. Mila tsy ho tanty intsony, mila tsy ho zaka intsony, mila tsy ho zaka, mba vonjeo fa mila tsy ho zaka, ampy fa mila tsy ho zaka, misamboaravoara izany, misamboaravoara. Ny olona tompoko afaka manampy anao indray mandeha indroa fa ny amin'ny fanotelony sady mandatsa anao izy maneso anao no fosainy anao indroa ihany no ampiny amin'ny fahalemem-panahy ianao. Fa aorianan'izay miomana amin'izay amin'ny esoeso teny itony keo mba mivavaka nefa tsy ohatr'izao ny atao gapo tony mijagajanga tany mihitsy. Tsy resaka fahotana, tsy voatery resaka fahotana fa resaka fiemorana, resaka niala tamin'ny drafitr'Andriamanitra, niala tamin'ny programan'Andriamanitra, niverina nakany Tarsisy, dia io no mahatonga an'io misamboaravoara io. Ary nampalahelo anahy fotsiny tamin'ity nataony Jona ty so ihany moa ngarainy fa vovonjy fa mbola iona zay sy indray androany fa nampalahelo atany nataony ngarainy raha mbo izy rery ny tratrany tafiotra io tsy olana fa ny manodidina piray sambo aminy na samboaravoarany daholy. Ny mpanompon'Andriamanitra anankiray miala midrafitr'Andriamanitra, miala amin'ny planin'Andriamanitra, dia tsy izy rery misamboaravoara fa ny fiangonana miaraka amin'ny misamboaravoara, ny fianakaviana azonareo hoe zany misamboaravoara sao dia tsy fiteny aty zany sao dia misy fomba hafa hitenenako an'izany safotofoto misy aby zany safotofoto samboaravoara. Tsy izy rery mitratran'io, raha mba izy rery moa maninona fa tratran'io vady aman-janany, tratran'io fianakaviany, tratran'io fiangonana ray manontolo, ny manodidina azy rehetra, tratran'io dolidoly. Io zavatra mampisamboaravoara io. Te-ampatsiahanao androany miverena eo amin'ny planina izay nametraha'Andriamanitra anao. Amen. Miverena eo amin'ny planina izay nametraha'Andriamanitra anao. Iresaka zavatra lavalava kely zavatra lavalava kely raha isotro amin'ny atsiporiany mihitsy. Zay moa no mahatonga ana ny teny tamin'ny pasteur Herzo hoe ataovy maheno ny mpendraikitra satria ty resaka ty tsy resaka fiangonana ihany, tsy resaka pasteur ihany fa resaka mpendraikitra mihitsy dia efa misy bafla somatsara any zany. Misy bafla ao manao aleloia ny mpendraikitra ao amin'ny sakafo tetikana anao. Ay aory zareo aleloia. Iresaka voalohany araka ny zavatra efa niteneniko taminao teo dia mahakasika ny atao hoe fandraisana olona. Inona hoe fandraisana olona, mifampitohy amin'ilay lesina teo ihany. Ny asan'Andriamanitra izay ataontsika dia tsy orinasa, tsy orinasa fitadiavam-bola na ho tahin'ny tompo ara-bola azy ianao dia tsy orinasa fitadiavam-bola fa ny fiangonana, ny tena fiangonan'Andriamanitra dia mamolavola olona andovan'ny fiainana mandrakizay. Matoa zao tsika eto amin'ity trano be ity manofa an'ity tsika eto 12 millions io fan'ity, tsy hoe vola tsy omby-paosy fa raha izany zao nihinanana lasopy heritaona mihinana lasopy ihany. Fa matoa tsika nanofa an'ity toerana ity dia tsy orinasa natsangana teto fa toerana anolokoloana olona mba hatonga ny olona ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Halleloja.
ka ho asesiko tsiraray mihitsy ho asesiko tsiraray a miresaka momba ny resaka pasteura eto miresaka vadina pasteura miresaka loolona miresaka korala miresaka horesahako amin'ny atsiporiany mihitsy raha voarainao ty fampianarany ty de ny fiangonanao no isan'ny roborobo fatratra indrindra. Halleloja. Ny pasteura ataovy loha sous-titre kely eo ambany eo hoe pasteura. Ny pasteura no anisan'ny mpitarika ao anatin'ny fiangonana. Maninona izy? Mpitarika ao anatin'ny fiangonana. De zao ny fampianaran'i Jesosy. Magaga mihitsy koa le fampianaran'ny Tompo a. Ozy izy. Izay te ho lehibe aminareo no maninona? No mpanompon'izy rehetra. Zany hoe raha te ho lehibe zany de maninona? Mila manompo. Zay ihany io, ny lalana makany amin'ny fahalehibeazana de tsy mibitsibitsika manolona manao kolokolo manao hoe ataovy lehibe a, fa ny lalana makany amin'ny fahalehibeazana de manompo. Maninona? Manompo. Raha misy olona tena manompo de itsika pasteur no tena manompo. Grave be raha izao ny zavatra sary miseho a. Raha izao zany ny sary miseho de tena grave ty. Ohatra manomboka tsy mahay manompo tsony ianao fa mitady olona ianao hanompo anao. Manomboka ny ala tao aminao lay fanetretena fa ny ao an-tsainao de mitady voninahitra hoe ahoana ary niverenany voninahitra ty amiko, maninona ary any tsy mendro zareo voninahitra mihitsy. Raha izay zany masaka ao an-tsainao hoe manomboka mitady voninahitra de efa mizotra tsikelikely makany amin'ny fahampotehana. Mizotra makaiza? Makany amin'ny fahampotehana. Fa itsika mpanompon'Andriamanitra de zao napetraka Andriamanitra ho lohany, ho leader ao anaty fiangonana, fa itsika koa ny lehibean'ny manompo sady lehibean'ny mpanompo ao anaty fiangonana. Zany aniany mahatonga le anaratsika manao hoe efa tonga ao ka ny mpanompon'Andriamanitra. Asa nazonareo ny anarana iny? Efa ao ny mpanompon'Andriamanitra. Manompo any ny dikan'iny e. Fa tsy anaram-boninahitra iny fa tena anarana le tena izy mihitsy iny. Efa ao ny mpanompon'Andriamanitra anao ny fanasina fanasan'ny Tompo. Ianao zany no resaka ny amin'iny. Izava izy pasteur tonga eto. Tsika nresahana amin'iny, tsika reo nresahana amin'iny. Halleluja. Tsika nresahana amin'iny le hoe mpanompon'Andriamanitra iny. Raha vao tsy mahay manompo ianao fa manomboka mibotsina, botsina sady mirehare, botsina ianao ao am-ponao le hoe tenenina hoe za grand, de manomboka hiapiety ianao zay. Alléluia. Alléluia. Itsika na iza na iza toerana nanaovana asan'Andriamanitra, na eto Antarandolo, na any Avangaindrano, na Mananjary, na Farafangana, na Iosy, na Fandrina, na itsy Ambomaso. Aiza pasteur fédéral lay avy Ambomaso satsy eo? Io ngarainy eo. De zao eno tsara any amin'ireny toerana zay anaovantsika asan'Andriamanitra reny a, de misy olona raisina foana. Misy inona hoe? Misy olona raisina foana. Misy andalatsoratra masina kely mba tiako zaraina aminao ty aloha. Atao amin'ny Romanina toko 2. Romanina toko 2.
ny 150 dia hoy ny baiboly fa tsy misy fizahatavan'olona amin'Andriamanitra. Ahoana hony? Efesianina 4:5. Ny 9:7. Ary ianareo tompo manaova toy izany amin'ny kosa ka tsara ny fandrahonana satria fantatrareo fa ny tompony sady tomponareo koa dia any an-danitra ary tsy misy fizahatavan'olona ao aminy. Manina hony? Jakoba 2:2 amin'ny anaran'i Jesosy. Ry rahalahiko, aoka tsy asiana fizahatavan'olona ny finoanareo ny tompontsika dia Jesosy Kristy tompo ny voninahitra. Alleluia. Inona ny matoateny ny verimberina teo? Fizahatavan'olona. Aza mizahatavan'olona. Aza mizahatavan'olona. Le hoe aza mizahatavan'olona resany ao a, aza manavakavaka. Aza manavakavaka. Aza maninona hoe? Aza manavakavaka. Inonareo tsara? Io olona io tompoko a, matoa io a, tonga aty amin'ny fiangonana, miala avy any amin'ny toerana misy azy zany dia makao am-piangonana. Ny akamaroan'ny olona aloha tsy tena misy miteny manao hoe hitady an' Jesosy naleoko aty. Aiza izy? Tsy dia tena misy an'izay a. Amanga Jesosy tsy tena misy an'izay. Na hoe tonga aty am-piangonana izy dia za tena hivavaka no aleoko aty, tena hivavaka. Ohatra ny vitsy ny olona miteny an'izany hoe te hivavaka. Fa ny akamaroan'ny olona tonga aty am-piangonana marary ny kiboko pasteur, amila fanasitranana, misy ohatran'ny vaikely mipotra eo amin'noniko, matahotra, tsy miteraka. Efa 12 taona ny zanako vavy tokana, mba te hanana lahy kely sy vavy kely ankiray a, iametro tanana ny kiboko. Zay ihany. Na tsy sanina hoanina fa bokany troso, ao apetrany ambony loko ny tananao, pa zay ny akamaroana. Fa tsy tena misy olona hoe tonga hitady an' Jesosy a, fa ato aminareo ny tena misy azy, marina sa tsy marina, tsisy an'izany. Fa olona be problema, tsy matory amin'ny alina, nampitahory ny mpamosavy tamin'ny alina, nisy fanahy manindrinindry satria na isakisaky ny devoly ny salon an-tany an-trano dia hoe olona saika manana problema sy marary daholy. Ny akamaroan'ny olona tonga mivavaka eto, tsy haiko any fiangonana hafa fa eto. Zao anefa misy amintsika mametraka fanontaniana manao hoe be dia be mihitsy ny olona tonga ao am-piangonana, manao émission zay amin'ny radio, fa dia mivoaka miditra, efapolo zay ny tao, dia tsy tonga andray le sasany le izy fito mianaka ireny tsy tonga. Dia nafinaritra aloha zany mba nisy 10 mianaka solony, dia nisy rangahy anankiray mandringandringy zay tonga atao, dia voasolo ihany ny toerana izy fito mianaka, dia mba efapolo ihany zay. Dia mivoaka miditra eo, zany hoe tsy voatahiry mihitsy ilay olona. Io pasteur meranko eny aloha zavatra. Tsy voatahiry mihitsy ilay olona. Laloha isotro rano aloha fa ataovy kelikely dia amin'izay mora hanina. Afaka misotro rano koa ianao. Tiafatanana ho an'ny tompo. Matetika ao Antananarivo dia misy zavatra ohatran'izao. Tonga ao am-piangonana le olona, dia izao miteny miantso amin'ny telefona izy avy eo, tonga tao a pasteur fa ohatrany tsisy manam-potoana daholo le mpanompon'Andriamanitra andray anahy tao. Tsisy nandray a pasteur dia niverina maina fotsiny aho. Dia misy ndray tena miteny mivantana mihitsy, misy
misy pasteur ihany eo fa le raha mise bebe kibo sy madamadama be ngezangeza reny ihany no misy mitena zany vantana miresaka maritra aminy fa zay zara raha delivrena kely teo am-pitsanganana teo montsy de nataony fotsiny manao hoe tsy manino io ranabavy tsy manino io ndava tsy manino io ranabavy tsy manino io ndava tafitohana le olona nefa io olona io tonga eo mila fanafana io imbetsaka mandray olona de zao noteny na tanora io na renim-pianakaveny io na ray mpianakaveny de zao noteny tsy hitako pasteur zay mba naborahana n'ity zavatra ty fa afaka mba miaino ahy ianao mampanampon'Andriamanitra mba enoy re pasteur raha ho tataraiky any amin'ny olo-kafa voalatsa ho tataraiky amin'ny vadiko voalatsa mba enoy ahy fa misy olona tsy miaino azy mihitsy misy mpanompon'Andriamanitra tsy miaino azy mihitsy ny antony de zao misy mpanompon'ny tompo tena efa voavily any amin'ny fitiavam-bola ny fony mivily any amin'ny fitiava-karena ny fony ka ny zavatra jereny tsy lay olona mitady famonjena fa nitsangana an'ilay olona manao hoe gros poisson ty gros poisson be ty zao metimety ty alao raisiko tsara ty fa metimety ka tsy ratsy akory le izy raisinao tsara fa le eo anatrehan'ny tompo rehefa gros poisson de raisinao tsara fa rehefa petit poisson na apirina kely de asinao an'le hoe tena ranabavy makamaky ranabavy anaran'jay saosy tompo nkibonao moa marary tsondroko anaran'jay saosy anaran'jay saosy ndo de verina fa tsy manina ntsony ranabavy zany zay hoy zay voalazan'ny tenin'Andriamanitra aza mizatavan'olona ary anisany mahavotsitra ny olona any amin'ny fiangonana maro samihafa makarizy voadona makarizy voadona makarizy voadona tonga ty avaony oloko izy voadona nefa io olona io imbe lehibe mihitsy ny voadona de mitady fitiavana alleloia fa zao ny ataotsika ovaitsika pasteur ny fomba fandraisana olona alleloia mbola ho avy ny anjaranao mpiandraikitra reveo fa miresaka pasteur aloha alleloia ovaina zany hoe rehefa tonga eo le olona ho atsika reny le mandray olona reny raisina tsara aza mijery ny lotony ianao hoe malotoloto io bebe farorabavy io fa indray andro any io tahin'Andriamanitra de hitanao fa anao ranomanitra mahafinaritra alleloia fa raha ohatritsika mizatavan'olona marahatra ifony olona io alleloia ary zany no anisan'ny anaovana fandaminana hitanareo na ny latabatra fandraisana olona de mba ilaina tsaraina alleloia izy moa latabatsika ato aiza aiza pasteur ny latabatra pasteur tsito pasteur tsito ohatran'ny nazo aina atsaraina le latabatra atsaraina ny latabatra alleloia raha eto fianaratso zao de vitanareo zany satria nareo eto any tahin'Andriamanitra alleloia tonga avany olona io tokony hisy mpanompon'Andriamanitra piry manao foana eo alleloia raha pasteur ianao ka milaza tsy manam-potoana hikarakarana olona de za tena miteny anao pubizina ny anaranao fa tsy pasteur zany tsy afaka mandray aloha fa tena tsisy fotoana mihitsy tena tsisy fotoana tsisy fotoana nakaza ny fotoananao raha pasio ny vily any amin'ny resaka bizina mercure tsy ho tanteraka impiry voafitaka zay nefa voadony indre mandeha gris foncier sa super ozy le rahalahy zay hoe misy ino ty izy misy mercure jaune hony be dehibe nefa voadona mbola manao ihany le olona tonga eo tsy karakarainao zao anefa nitady io i olona karakarainao io tahin'Andriamanitra ianao rehefa mikarakarana
tadidiko tsara foana hoa le inonareo tsara ty tantara marina nisy an'le rahalahy Sambanda zay tany Tamatavy iza hoe Sambanda mpivarotra saribô tsy manana toerana izy fa milanja n'ireny le gony saribô anankiroa reny lanjaina amin'ny bao de le entina midimidi kely ananina eny le mafiady kely le malotoloto kely de tam'izany zao nitsaiky moa ny Tamatavy fa tam'izany zany fandraisana olona sy ny hoe fikarakarana olona zany na ny sekretera mpandray olona na ny pasteur mpandray olona na ny tompona andraikitra rehetrarehetra tena mikarakara mivonjen'Andriamanitra io rahalahy io alleloia nanomboka anao tahin'ny tompo izy io rahalahy io mantra kely io raha mpitaina amin'ny fiainan'izay tena mantra indrindra dia io mbola mantra folo enoho ianao fa andre mandeha tao a Brickaville zay tamin'izay fotoana zay no niantso izy zay amin'io anangana radio tao Tamatavy dia izao ny tenin'ny lala Sambanda vovô mafaly pasteur nahazo 70 tapitrisa mangina aloha hitantarako azy ny vidina émetteur amin'io tamin'izany 7 tapitrisa misy vola pasteur 70 tapitrisa nambarany teo le fomba nazaony azy ka ny 7 tapitrisa amin'ny 70 karena alleluia le rahalahy malotoloto kely io ane zany raha le mizatavan'olona de tsy mandray an'io zany izy koa ty malotoloto ty nefa ino nataon'Andriamanitra fitaovana hananganana le radio tany Tamatavy tamin'izany fotoana zany alleluia ka zay ny itenenako atsika raiso tsara ny olona ary tsy hoe raisina fotsiny masiko ely sezakoroa eto aloha avetika sy pasteur Joseph eto de sady mananana kely mipetraka koa mandeana milamina so de tafitoanareo ao asio sezy eto jereo tsara tsika moa mampianatra de tsy orakoraka hoe tianao Jesosy tsy zay ny resaka eto hitanao rehefa mandray olona ty zany zao le olona raisiny ty de manadiady eo ianao inona moa zany mahazo anao de zao ny mahazo ana tantara eo izy misy ozona ny mahatonga an'ity kiboko ngeza be ty ohatra zao ohatra zany de mitantara eo le olona bloqué ny fiainako mikorotana ny tokantranoko de soratanao anatin'le taratasy alleluia ny ndraindray tena zava-misy ty itsika pasteur mihitsy ny tian'le olona mety tanana fa rehefa ely ny elona lasa fahazarany ratsy izy io menao an'le fisiny izy zay ranabavy zay rahalahy ndana makery nanyry retsy am'le tsy mikanjokanjo fotsy retsy ndany anao délivrer alors metsako tanana kely aloha miala amin'narandrosy dana am'izay makery tsy afapo le olona any anatiny any tafitoana io olona io ane zavatra maranitra anoho ianao fa raha ianao no mivavaka ho an'le olona miala ny famatorany demony miala zao na zany ny fanaoko rehefa Antananarivo de zao mivavaka ho an'le olona aloha mivavaka ho an'le olona de rehefa hitako fa iatsika mafy am'izay na manana zay am'izay vao miantso ely ao pasteur apio satria le olona mbola milahatra be apio de toizan'le pasteur fotsiny de rehefa ifarana le izy de faranako somatsara ndray falifaly ery misy tanan'olona misy olona mantsy riavana le tananao mihitsy ny tia nipetraka any ambony lohany alleluia oetry de ny tanany raha vao mipetraka any ambony lohany fotsiny ny tananao de ohatrany mino zany izy hoe afaka fa raha vao tanan'olo-kafa na be osotra aza le tanan'olo-kafa tsy mino izy fa ny tananao ihany no ilainy c'est pasteur mazava ve ilaina le mandray olona lazao ny akaikinao tena ilaina le mandray olona ozy lay ten'Andriamanitra mivakitsika teo aza miza tavan'olona zany hoe aza mijerijeriny hoe ty ohatran'izao ty manamanam-bola
ty ohatra miompy akoho be dehibe aty an-tanàna aty a. Alleloia. Tsy de zay loatra. Hitanareo misy amintsika pasteur. Eny tsy hoe misy amintsika moa zany fa tsika rehetrarehetra mihitsy. Misy fotoana ianao mamangolona ny amin'ny hôpitaly na mamangolona ny an-trano. Rehefa mamangolona ny amin'ny hôpitaly mila fitandremana kely. Ny atao rehefa mamangolona ny amin'ny hôpitaly tsy manao délivrance mitabataba. Miala ny anarany Jesosy ny fanahy fahafatesana. Any mantsy domaine ny dokotera ny any dia aleo ny dokotera nanao ny ataony. Fa ianao tena juste mitsidika dia mivavaka manevaheva ny tananao fotsiny. Jesosy Kristy tompo. Naran'i Jesosy Kristy tompo. Naran'i Jesosy. Ho an'ireo miteny amin'ny fiteny tsy fantatra moa dia manao zay fotsiny ataony. Fa tsy any aloha ny tabataba miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy zay toniny vao ny oloko. Mialinareo. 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 Akatolo io tranolo tsy mila dokotera miditra ato mialinareo. Alleluia. Tandremo tsara. Rehefa mamango tokantranon'olona dia izao ny fomba mampanao rehefa mamango tokantranon'olona ho antsika rehetra ty. Rehefa tonga ny tokantranon'olona ianao dia mandondona aloha. Maninona hoe mandondona. Mazava ho azy averiko ty zavatra ty. Mazava ho azy tsy misy mpianada ao amin'ny tompo miaraka manao asan'ny tompo. Allô ranabavy Joséphine ihany zao Théodore ty ndray araka nao asan'ny tompondray mangy tokantranon'olona ntsika asianao andao fa peko aty ny frais. Dia Joséphine koa miala tsiny amin'ny Joséphine eto fa tsy ianao nresaka fa le Joséphine ankiray zay. Ianao efa miandry za koa efa ela ny tena. Tsy misy mpianada ao amin'ny tompo mandeha manao asan'Andriamanitra miaraka. Lehilahy anankiroa ny miaraka na vehivavy anankiroa. Raha tsy maintsy hitondra ranadahy ianao ranabavy dia le vehivavy anankiroa nareo na telo dia miaraka amina lehilahy anankiray. Naray mantsy ianao miteny manao mety tsy voazona mihitsy le olona raha tsy mitondra lehilahy dia mitondra ianao lehilahy anankiray fa ny ekipanao anankiroa amizay. Fa tsy mahazo manao ny asan'ny tompo nareo mianadahy mandana mody. Vonjena ny an-trano tana manasa vilia ny an-trano toy izay araka anao asan'ny tompo. Ohatra izany koa tsika rahalahy. Aza tia mitositosy manao asan'ny tompo miaraka amin'ny anabavy na samy masina be mihitsy aza. Na samy masina be. Alleluia. Fa lehilahy anankiroa dia tsy maintsy vehivavy anankiray. Ataovy ao anatin'ny sainao tsara zany zavatra zany. Inona moa ny antony? Voalohany aloha fiarovana anao amin'ny fakapanahy. Ny faharoa io olona tsy dianao io dia averiko ihany maranitra io olona io. Maranitra io. Vao mahita fotsiny izy olona mpianadany manao asan'ny tompo tsy mino izy. Tsy mino izy. Asan'ny kotony ataony reto izy fa tsy asan'ny tompo. Tsy mino izy. Alleluia. Alleluia. Rehefa mamango tokantranon'olona dia kendreo amin'ny 10 na amin'ny 3 ariva na amin'ny 4 ariva. Aza mamango tokantranon'olona amin'ny 9 ariva dia mieritreritra sakafo any. Na amin'ny 12 dia maheno an'ilay fofona sakafo dia alao tratraritsika izany. Alleluia. Sakafo masaka tsisy tompony. Tena ataovy zavapady ao aminao ny manao asan'ny tompo dia hisakafo any an-tranon'olona hoe ndeha hisakafo any an-tranon'olona aza miditra amin'izany. Halleluia. Raha mbola azo atao ny mandà mihitsy zaho tsy afaka hisakafo mihitsy aloha fa zao tsy afaka hisakafo. Tsy afaka hisakafo. Halleluia. Mazava be zany. Fadio ty zavatra ty.
no mitaky lasantsy any aman'olona. Zay moa zany lavitra be any zay nandeha moto dia somary hoe mafimafy kely mahazo anay a. Dia aloha zany nareo mba mandoa essence 75 000 francs. Io olona io nefa amin'io fa tsisy ninninina, mbola sainao mipeye ihany. Mahafinaritra amin'ny olo raha vo afaka ane io tsy 75 zany meny anao fa 750 na 7 millions 5. Alléluia. Fa raha io nasainao mandola santsy. Raha mbola hiverina eto moa zany raha nabava manaraka fa raha bakely no 50 000 fa zao fiainan'izao sarotra koa zao e. Teneny fotsiny izy rehefa tsy afaka ianao hoe raisy numéro téléphone fa za tery be dia mba délivreko à distance ianao. Dia le délivrena amin'ny téléphone iny ko mahomby eny a. Mahomby be ny raha vo ianao mpanompon'Andriamanitra feno fahasoavana be no midélivre olona amin'ny téléphone na afaka io olona io. Fa raha azonao atao raha aza mitakitaky frais aman'olona zany. Ny akamaroan'ireo olona zay andehanantsika olona sahirana. Fa zao anefa zavatra mahafinaritra, na sahirana azy izy na tsy takinao mahafoy foana ihany izy. Alléluia. Elana mihitsy zany le hoe mitakitaky zavatra any aman'olona mba tsy hampaloto atsika satria itsika ty amin'ny fiangonana zandriny indrindra tsika tao vaon'ny oloko dia lazain'ny olona mangoroka rena. Zaho mitaizany nazahoany antony mangoroka reny reo raha mbo fantany mantsy. Raha mbo fantany mantsy tsy mangoroka reny zany tsika ato. Mizara rena no ataotsika, mizara zay azo. Halleluja. Mizatsika fa ny olona mpanaratsy avy any ambadika any reo mpangoroka reny ny volan'ny olona efa mahantra ny ray lehibe felonana moa no manao an'io. Olona mbola kikisany ihany ozy izy lay tompon'andraikitra anankiray zay zao ny teny manao hoe foany any fiangonana zandriny fa reo mihitsy ny mampanta ny firenena. Izy manao politika ny mampanta ny firenena hoaniny ny volam-bahoaka ianao mitoroteny ray lazay ny mampanta ny firenena. Alleluia. Ka misy olona tena miandrikendritoana fotsiny dia mila fitandremana be. Mila fitandremana hoe manao asan'ny tompo tsy volana lehako any. Ianao tena za zany tena mahita raha lasana bava hoe rehefa karakaraina io olona io ka tahian'Andriamanitra io. Ny i Jakoba ndray andro rehefa natory teo amin'le vato dia niseho teo Andriamanitra dia Jakoba ihany nandraraka menaka tamin'le vato. Ny vato aza raha nanao soa hosorana menaka. Ahoana ny tsotsaroan'ny olona ian'olona mikely aina. Alleluia. Fa misy paster efa malaza ratsy mampalaza ratsy azy dia zao sady mpangataka iny no mpanataka. Sady manina mpangataka no mpanataka ary zay tena tatany dia tena tataka mihitsy. Za tena miteny amintsika aza miditra amin'io. Io zany tena sady mampahantra no maharatsy toetra mampalaza ratsy. Raha vao nitoetsaina mpanompon'Andriamanitra anankiray ny hoe andeha ho any amin'ny toerana anankiray ohatr'izao dia anataka mahantra mandra-pahafaty ny olona io. Tena miteny aminareo mampahantra ny mangataka aman'olona, mampahantra manana toetsaina manao hoe ndeha ho any amin'ny ranona tsy amelako raha tsy azahoana. Mampahantra io fa ny toetsainao mila ovaina. Karakaraiko ty olona ty tsy amelako raha tsy tahin'Andriamanitra, tsy amelako raha tsy voavonjy. Hoentiko amambavaka io raisiko ny numéroany, ny sujet de prièrany. Hoentiko amambavaka tsy maintsy tahin'Andriamanitra ary tsy maintsy ho tahin'ny tompo. Rehefa tahin'Andriamanitra io ianao ny tsaroany voalohany. Alleluia. Iza hoe tsaroany voalohany, ianao zao ny tsaroany voalohany amin'ny fotoana tahin'Andriamanitra. Ka amafisitsiko ely zay ny fomba fandraisana olona zay. Rehefa mandray olona ihany koa tsika mpanompon'Andriamanitra mba meza ihany arak'izay mba hanananao manao fitafiana madio na correct. Misy pasteur tonga avy any le olona problème manandana an'le olona. Pasteur ny lobaka ny tsy misasa hitan'ny olona ity le trasin'le loto be ity veny dia zao misy olona foana tsy maintsy matakatra ty veny mamy problème ko ty be problème ty ohatran'ny totsymino izy. Alleluia. Mba izao zay mba hanananao dia aza manao paozina ohatran'ny misaviritadritaka afa ohatran'ny misaviritaka zany ohatran'ny misaviritaka fa mba ohatran'ny mba milamina mba tena mba milamina. Halleluia. Na zao ny ankoatriny ohatran'ny mba milamindamina.
alleloia misy mpanompon'andriamanitra zay o Tananarivo dia avy any amin'ny faritra izy niakana atao Tananarivo dia ahitsika mivantana foana jereo any zao ty pozinao misy akanjo ba kely ao anatiny dia asiany lobaka akiray fa mangatsiaka no izy avy any amin'ny faritra dia vitandray lobaka io dia mbola misy akanjo ba any anatiny misy akanjo ba dia asiana lobaka dia akanjo ba dia petahana lobaka andray dia hita ozy manjany tsy mety zao iza ny olona resy lahatra aminao amin'izao olona tsy mahay miakanjo na be ositra ohatrany ao zay anao pozinao misavoritaka fa amboarina tsara mba milamindamina mba metimety mba ohatraohatran'izay dia mba manatona anao zany le olona dia hoe raha izao pozin'ity mpanompon'Andriamanitra ity zao kosa tsy maintsy miova io pastera miarano kely ray aloha tsy maintsy miova alleloia do hitsakantsika aloha dia anao vavaka anankiray zay ny amin'ny resaka pastora iny inany elanelany eny tsy maintsy mbola mitsainjoko kely vahaony olo andraisanao toroteny mahery vaitso anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony olo nandeha tantety izy mba asa